Amen amen izay no tenin'Andriamanitra anjarantsika tamin'ny ity andro androany ity a. Ho vehivavy matahotra an'Andriamanitra izaho sy ianao tahaka an'i Abigail. Aleloia. Jesosy nihazakazahany voalohany dia izay izy vao nanaraka nihaino nanazava amin'ny vadiny fa inona no zavatra nitranga. Maty ny kapoan'Andriamanitra Nabala, kapoan'Andriamanitra Nabala maty. Dia nomeny vady hendry matahotra an'Andriamanitra izy, nomeny vady, nomeny vady an'i Davida. Nomeny vady an'i Davida, lehilahin'Andriamanitra. Hitantsika amin'izany ny valim-pitia azontsika amin'ny fatahoran'Andriamanitra. Le pasitera le nijoro vavolombelona teo, tsy firy taona izy nijaly tamin'ilay vadiny, nijaly. Fa rehefa avy eo izy an, nanolo-tena nikasihin'ny Tompo satria hitany hoe tsy niala, isika mandalo fizahan-toetra, hitan'i Jesosy hoe tsy niala taminy ilay pasitera nifikitra ihany na dia tao ary ny fijaliana hoe niantona nandritra ny tsy fahalalan'ny vadiny. Tahotra an'Andriamanitra aloha voalohany indrindra fa tsy tahotra olombelona, tahotra an'Andriamanitra. Fa miteny Jesosy, ialao izao dia ialao. Fa miteny Fanahy Masina, aza atao izao dia tsy atao. Fanahintsika aloha vonjena no important. Aleloia, dia izay ny tenin'Andriamanitra anjarantsika izay omen'ny Tompo aho, mino aho fa nampahery anao aho, mino aho fa nisy lesona voarainao ihany koa tao. Izaho aloha nandray lesona, amena. Ary tokony hataontsika vehivavy. Amen. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo amin'izay tenin'Andriamanitra izao. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, misaotra Anao lehibe indrindra izay tamin'ny teninao, misaotra ny fampaherezana nomenao, misaotra ny hafatra nianatra, fampitandremana. Satria ny teninao dia izany rehetra rehetra izany, ao anatin'ny fampaherezana, ao anatin'ny fampitandremana, ao anatin'ny fampiomanana, ao anatin'ny fanadiovana. Dia misaotra amin'ny teninao Tompo ô. Misaotra amin'ny teninao mandrakariva Jesosy ô, satria mampahery anay. Tena mahatsapa hery izay vao maheno ny teninao. Maro ny zavatra tsy fantatray. Ahitsakitsanao ny kirana amin'ny masonay Jesosy ô. Satria tianao hahalala zava-miafina izay. Misaotra anao Tompo. Eto koa dia mifona aho Jesosy ô. Raha misy mbola tsy fankatoavako ny teninao, mifona aho Jesosy ô. Raha misy zavatra noteneninao tamiko nefa mbola tsy nankatoaviko. Jesosy ô, teneno mandrakariva, amboaro mandrakariva, amboaro ny toe-poko, ny toe-panahiko mba ho mpankatò. Tahaka an'i Abigail. Tsy hatahotra olona, tsy hitady sitraka amin'olona afa-tsy Ianao ilay Andriamanitra izay nifidy sy niantso anay. Misaotra Tompo. Amen, amen. Amen. Dia mbola hivavaka antsika, hivavaka antsika ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, ny kristiana, ny fiangonana. Ao ny kristiana ao anatin'ny tokantrano maso. Ao ny kristiana mbola mampirafy. Ao ny kristiana tahaka ny voalaza teo, lehilahy manjakazaka mikapoka ny vadiny, manao tsinontsinona ny vadiny. Aleloia. Ao ihany koa ny vehivavy tsy manisy haja ny vadiny, be dia be, maro. Ao ny vehivavy samy te hanjakazaka. Aleloia. Ho haintsika am-bavaka satria tian'ny Tompo mba ho tokantrano sambatra ny tokantranontsika. Tian'i Jesosy ho tokantrano hanjakany ny tokantranontsika. Amen. Indrindra antsika kristiana, indrindra antsika fiangonana. Misy mety mpanompon'Andriamanitra izy nefa mikapoka vady, mampijaly vady. Misy daholo izany zava-misy. Mety miaritra ny mafy ny vadiny ao. Miaritra fijaliana ilay vadiny ao. Nefa tsy sahy miteny. Mangirifiry miaritra ao. Amen. Noho ny fitiavany ny vadiny ary noho ny fitiavany fatahorana an'Andriamanitra ihany koa dia tsy miteny izy. Aleloia. Ka andao tsika hivavaka ho an'ny fiangonana. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra, indreto izay Tompo malala. Mbola mangataka aminao izay Tompo mba hijery ny fiangonanao ianao, ny pasitera rehetra, ny evanjelista rehetra, ny kristiana rehetra maneran-tany na aiza na aiza toerana misy azy amin'izao fotoana izao. Ao Jesosy no mandalo fampahoriana ao amin'ny tokantrano, fijaliana, ao ny mandalo vono, vonoina, kapohina, tabatabaina noho ny aminao Jesosy. Jesosy ô, mifona ho an'izany mpanomponao izany, ary kasiho ihany koa mba ho tokantrano sambatra ny tokantranon'izy ireo, mba hisy filaminana, fifaliana. Ianao mahita, mahalala Jesosy ô, an'izany mpanomponao izany any ho any. Fantatrao izany. Ianao mahita. Ianao mahita Jesosy ô. Ny kristiana rehetra ao anatin'ny tokantrano maso, tsy mandeha araka ny teninao. Hifona anay Jesosy ô. Ao ny mbola ao anatin'ny fijangajangana mamoafady. Hifona anay Tompo ô. Ao ihany koa Jesosy ô, ny mbola manao firaisana ara-nofo alohan'ny fanambadiana. Be dia be ny zanakao mbola ao anatin'izany. Hifona anay Jesosy ô. Hifona anay Tompo malala mamindrà fo. Mamindrà fo ny fiangonanao. Mamelà heloka ny fiangonanao. Tompo, vonjeo ny fanahy. Vonjeo Jesosy ô, ny fanahin'ny fiangonanao satria Anao ny fiangonana tianao. Tianao vonjena Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo amin'ny tokantrano rehetra Jesosy ô. Ny tokantrano mandalo fijaliana, mandalo fampahoriana. Jesosy ô. Andriamanitra lehibe Ianao. Tompo ô, tianao handeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra na ny lehilahy na ny vehivavy mba samy hatahotra Anao ka hanaja ny tokantranony Jesosy malala satria ny tokantrano dia avy Aminao. Misaotra Jesosy ô, haleloia, amen. Hivavaka antsika ho an'ny marary rehetra. Maro ny marary amin'izao fotoana izao. Ny marary ara-nofo, ny ara-panahy. Aleloia. Ao ny marary any amin'ny hopitaly, ao ny marary tsy afaka mandeha, tsy afaka mamindra, marary eo am-bavaon'ny fahafatesana. Ao ihany koa ny marary very saina, ao ny marary ampijalian'ny devoly. Hifona ho an'izy ireny tsika, hivavaka ho an'izy ireny, ho sitranin'ny Tompo ny fanahiny mahery anie nanasitrana an'izy ireny. Aleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, mangataka Anao, mangataka ny herinao, mangataka Anao Tompo malala, mba tena hamindra fo Ianao, hamela heloka Ianao amin'ny marary rehetra, ny tsy salama rehetra, na aiza na aiza amin'izao fotoana izao. Sitrano Jesosy ô, sitrano araka ny haben'ny indrafonao, ny tsy salama rehetra, ny ao anatin'ny rofirofy rehetra Jesosy ô. Ao ny tsy afaka mitsangana, ao ny tsy afaka mihetsika, mamindrà fo Jesosy ô. Sitrano, fa ny fanasitranana voalohany indrindra izay angatahanay Jesosy dia ny hikasihanao ny fanahiny, satria ny fanahiny no mila vonjena, satria maro mitady fanasitranana fotsiny aminao nefa tsy hita intsony rehefa avy eo. Fa ny mba ny hanoloran'ny tena tanteraka ho anao Jesosy malala ô. Tahaka an'ireo boka 10 lahy, nandeha ny sivy rehefa sitrana tsy hita intsony, fa ny iray ihany nahalala nisaotra niverina nanome voninahitra anao. Jesosy ô. Mangataka anao ihany koa ny herin'ny Fanahinao Masina hanasitrana, hikasika an'ireny Tompo malala very saina, mba hiverina ny fisainany Tompo malala ao ihany koa ny ampahorian'ny devoly ka ny tananao mahery handroaka an'izany asan'ny maizina rehetra izany Jesosy malala ka hahatonga an'izy ireo ho lafaka ao aminao Tompo. Ianao mahalala an'izany olona izany. Ianao mahafantatra Jesosy ô, izay ao anatin'ny aretina, izay ao anatin'ny fampahorian'ny devoly, izay ao anatin'ny fahaverezan-tsaina. Ao ihany koa ny malemy, tsy afaka mitsangana ao anatin'ny izany ady izany Jesosy. Tsy afaka manao n'inona fa eo amin'ny fandrinana, eo amin'ny fauteuil. Ianao Jesosy ô, ny hampitsangana satria Ianao dia Andriamanitra mahay fahagagana, nampitsangana ny malemy Ianao Jesosy ô. Ny herin'ny Fanahinao Masina. no hampahery sy hampitsangana an'izany olona izany. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny fiasanao. Aleloia. Amen, amen. Amen. Ankehitriny tsika dia hangataka antsika hivavaka antsika ho an'ny ankohonantsika, ny ankohonantsika ho an'ireo izay mbola tsy mahalala, ho an'ireo izay mbola lavitra an'i Jesosy, izay rehetra mbola variana miliba amin'izao fiainana izao, ireo ankohonantsika ireo mila vavaka. Tsika no mitsangana mivavaka ho an'ny ankohonantsika. Aleloia. Ary ao anatin'izay ihany koa entintsika am-bavaka ihany koa ny fanahin'ny fahafatesana, ny fanahy mitondra aretina rehetra ao amin'ny fianakaviantsika dia efa foanantsika ary rakofantsika amin'ny ran'i Jesosy. Aleloia. Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Indreto izay mivavaka ho an'ny ankohonanay. Mivavaka izay Jesosy ho an'ny ankohonanay mba ho kasihinao Tompo malala ô. Kasiho ireo ankohonanay izay rehetra mbola tsy mahalala Anao, izay rehetra mbola lavitra Anao. Kasiho Dada malala ô. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny ankohonako, mamindrà fo amin'ny ankohonako Jesosy ô, Anao ny ankohonako Dada ô, mamelà ny herikon'izy ireo amin'izay rehetra mbola tsy fantany, ao ny ray aman-dreniko moa fahasalamana feno hery sy tanjaka avy aminao, iray tampo amiko Jesosy ô, mamindrà fo amin'izy ireo, ao ihany koa ny zanako, ny niasiko, apetrako am-pelatananao Jesosy ô, satria mpamindra fo, mpamela heloka Ianao, be fitiavana Ianao Jesosy ô, ary mangataka ihany koa ny ranao masina handrakotra ny roa ankohonako, ny ranao masina handrakotra ny ankohonako Jesosy ô, ny ranao mahery handrakotra ny ankohonako, rakofo amin'ny ranao ny ankohonako, rakofo amin'ny ranao ny ankohonako, rakofo amin'ny ranao ny ankohonako Jesosy ô, ary ny fanahy ratsy rehetra mitondra aretina, mitondra Fanahin'ny fahafatesana dia efa didiako amin'ny anaranao Jesosy. Arovanao amin'ny ranao mahery ny ankohonako, ny zanako. Arovanao amin'ny ranao mahery Jesosy ô. Ka ny tananao misy holatra Jesosy ô, no momba an'ireo zanako ireo. Ny tananao misy holatra Jesosy ô, hanindry ny loharanon'aretina amin'ireo zanako ireo. Jesosy ô, hanala ny fanahy ratsy rehetra, fanahy mitondra fanahy fahafatesana rehetra, Jesosy ô, fa ny ranao miaro ny ankohonako, dia misaotra Jesosy ô, mankasitraka Anao zay Jesosy ô, haleloia, haleloia, amen, amen, hivavaka antsika ho an'izao tontolo izao an. Mila vavaka izao rehetra izao. Mila vavaka izao tontolo izao. Jesosy dia mpamindra fo, mpamela heloka. Hamindra fo an'izao tontolo izao Izy. Tompo tonga tsy hanameloka fa tonga hamonjy sy hitady hamonjy ny very. Andao tsika hivavaka ho an'ny firenena maro samihafa. Eny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, Ilay Mpamindra fo, Ilay be fitiavana, Ilay tonga hamonjy anay tao anatin'ny fahafatesana, tao anatin'ny tsy fahalalana. Tompo ô, eto izay dia mivavaka ho an'ny firenenay Madagasikara, ho an'ny firenenay Jesosy ô. Maro ny fanompoan-tsampy manjaka ao amin'ny firenenay, ny fitiavam-bola, ny fitiavan-karena, ny fireharehana, ny tsy fijerena ny sahirana mahantra, mifona izay ho an'ny Prezidà-nay, mifona izay ho an'ny governemanta, mifona izay Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny mpiasam-panjakana rehetra, mamindrà fo amin'ny dokotera, mamindrà fo Jesosy ô, ho an'ireo mpitsabo, ho an'ireo mpitsara, mifona Jesosy ô, ho an'ireo mpanompo sampy rehetra, ao ny manao fifanekena amin'ilay ratsy, hibebahanay, hifonanay Jesosy ô. Tompo malala ô, aoka ny ranao hirotsaka ao amin'ny firenena malagasy, aoka ny ranao hirotsaka ao amin'ny firenena Jesosy ô malagasy, ao amin'ny six provinces, ao amin'ny faritra atsimo Jesosy ô, izay ao anatin'ny fahoriana, ny kere, ny tsy fisiako-hanina, Jesosy ô, mangataka Anao hiaro ny ankohonanay, Mangataka ny ranao hanodidina an'io toerana io Jesosy ô. Arovy Jesosy ô. Arovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ao ihany koa Jesosy amin'ny firenena Afrika rehetra, Canada, Amerika, Arabo, firenena rehetra Jesosy ô, n'aiza n'aiza, any Eropa, Azia. Tompo malala ô, mangataka Anao ny ranao mahery hikoriana amin'ny firenena maro samihafa ho an'ny mpitondra fanjakana rehetra. Ao ihany koa Jesosy ô, efa ao anatin'ny fanomanana ny réunion izay ataon'izy ireo, fivoriana ataon'izy ireo izay hampitambatra an'izao tontolo izao ity hoe Ray, ny programa rehetra izay apetrakin'izy ireo eo amin'ny lalàna hitranga. Tompo malala ô, ampaherezo izay ao anatin'izany, ampaherezo izay Tompo malala ô, ka niniana mitranga maneran-tany, niniana ny lalàna apetrakin'izy ireo Jesosy ô, Tompo ô, ka hahatonga hi-contre ny anaranao, Tompo ô, dia efa joroy izay amin'izany. Mamindrà fo amin'ny fahotan'izao tontolo izao Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny fahotan'izao tontolo izao, ao ny franc-maçonnerie, illuminati, ao izay rehetra ao anatin'ny sorcellerie, Jesosy ô mibebaka ny magicien rehetra, hibebahana eto anatrehanao, tianao vonjena izy ireo Jesosy ô, tsy tianao ho very izy ireo Tompo ô, Tompo ô mamindrà fo, mamindrà fo amin'izy ireny, aoka ny herinao, aoka ny afonao. Aoka Ianao Jesosy ô hikasika an'izy ireny ka hibebaka hanolo-tena satria tsy manana fotoana intsony Ianao. Akaiky Ianao Jesosy ô, ho avy Ianao Jesosy ô, nefa izay mbola variana, nefa izay Jesosy ô mbola variana amin'izao fiainana izao. Koa mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo amin'izao tontolo izao. Misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy ô. Amen amen. Hivavaka antsika, hitondra am-bavaka antsika ny hitantsika amin'izao fotoana izao ny zavatra hitranga, ny mosary, ny areti-mandringana, ny. Ny horohorontany etsy sy eroa, ny ady maro samihafa. Mangataka amin'i Jesosy isika ho fenoin'i Jesosy finoana, ampitomboin'i Jesosy ny finoana ao anatintsika mba hiakatra ny finoantsika, hitombo ny finoantsika ka ao anatin'izany dia azo hery isika. Ka andao isika hangataka amin'i Jesosy ka n'inon'inona mitranga hiseho dia efa vonona isika, ny finoantsika efa ambony. Haleloia! Andriamanitra Rainay any amin'ny Avo Indrindra ô, mbola mangataka Anao izay Jesosy ô, mangataka izay Jesosy ô, ny fahafenoanao, mba ho fenoinao ny herin'ny finoana aty anatinay Jesosy ô. Tompo malala ô, ka tsy hatahotra, tsy hangovitra izay, n'inon'inona mitranga amin'izao fiainana izao Jesosy ô. Na aretina na tsy fisiana na mosary na ady maro samihafa dia efa omaninao ny fanahinay Jesosy ô, efa omaninao ny fanahinay vonona amin'izany rehetra rehetra izany, aoka ny fanahinao masina hameno anay, aoka ny fanahinao masina hameno anay, aleloia, misaotra Jesosy ô, misaotra Tompo ô, dera laza ho anao, anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay, amen, amen, amen. Hangataka ny afon'ny Fanahy Masina antsika, ny afon'ny Fanahy Masina hiasa eto, ny afon'ny Fanahy Masina efa handroaka ny asan'ny devoly, ny asan'ny satana rehetra eto. Ho feno hery tsika, ho feno hosotra tsika, ho fenoin'i Jesosy izao sy ianao. Andriamanitra Rainay ô, Andriamanitra Tompon'ny Tompo, Mpanjakan'ny Mpanjaka, Ilay any amin'ny avo indrindra, Ilay mitoetra amin'ny toerana fiainana. Ary ilay mitoetra eo amin'ny toerana ambony indrindra, mangataka Anao izay, mangataka ny herinao izay, ilay Fanahy fitonao Tompo ô, ilay Fanahy fiton'Andriamanitra, hameno anay, hanasa anay, ilay Fanahy fiton'Andriamanitra, hameno anay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, fenoy izay Fanahy Masina ô. Jesus, fenoy izay Fanahy Masinao, fenoy ny afonao, ny afonao hameno ahy, ny afonao hameno ahy, ny afon'ny Fanahinao Masina, ilay mandoro mandrava ny asan'ny satana rehetra, ilay mandoro mandrava ny asan'ny fahavalo rehetra. Avia Fanahy Masina ô, midina eto Ianao, aoka ny afonao hidina eto, aoka ny afonao hanatrika eto, efa eto Ianao, fa mbola mangataka izay ny fahafenoanao, mbola mangataka izay ny fahafenoanao Jesosy ô. Ka izay rehetra tsy avy aminao foano, izay rehetra tsy avy aminao foano sahady Fanahy Masina ô. Haleloia, haleloia, amen, amen. Androaka antsika ny asan'ny devoly etra. Amen. Androaka antsika ny devoly ny dragon satria za mivavaka eo dia mahatsapa an'izany attaque ny dragon, fanahin'ny dragon roahintsika amin'ny anaran'i Jesosy, didintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, tsy manam-pahefana aty anatintsika satria tsika efa feno ny afo, ny afo efa aty anatintsika, ny afo efa mameno antsika. Haleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Eto izay dia handroaka ny fanahin'ny dragon rehetra, ny fanahy maka endrika dragon rehetra, ny afon'ny dragon rehetra. Efa doranay amin'ny afonao, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny herin'ny ran'i Jesosy, ny herin'ny ran'i Jesosy, ny herin'ny ran'i Jesosy, ny herin'ny ran'i Jesosy. Mamono, mandoro ny fanahin'ny dragon rehetra, ny afo avoakan'ny dragon rehetra. Dorana ny afon'ny Fanahy Masina ambony indrindra, ny afon'ny Fanahy Masina mahery indrindra, ny ran'i Jesosy manafoana ny afonao, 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 ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manafoana. Ny afon'ny Fanahy Masina, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny afon'ny dragon rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro ny afon'ny dragon, mandoro ny afon'ny dragon. Ny rà Jesosy, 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 afafiko amin'ny fanahy ny dragon rehetra, Jesus, zay manafotafika ahy, ny rà Jesosy, ny rà Jesosy, ny rà ny zanak'ondry Jesosy Krema, mandoro ny afonao, mandoro ny afonao, manafoana ny afonao, manafoana ny afonao, ny rà Jesosy, haleloia, Jesus, haleloia, amen, amen. Androako antsika ny fanahin'ny bibilava. Haleloia. Satria ny dragon avy amin'ny bibilava ihany. Bibilava ihany koa. Dragon, roantsika teo bibilava, fanahin'ny bibilava no roantsika amin'izao. Haleloia. Haleloia. Ny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Tsapanay fa eto ny afonao. Tsapanay fa eto ny herinao. Jesosy malala ô, mila ny afonao zay, ny ranao zay Jesosy ô, ka ny fanahin'ny serpent rehetra, fanahy bibilava rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manjary afo, ny ran'i Jesosy manjary afo, ny ran'i Jesosy manjary afo, afaritra ny andavaky ny helo, afaritra ny andavaky ny helo, ny fanahy, ny fanahy bibilava rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny poison, ny venin ny bibilava rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manapotika, ny ran'i Jesosy mandrava, ny ran'i Jesosy afatra any amin'ny rà Jesosy any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, fanahy mibolava rehetra, raisiko ny sabatrao Jesosy ô, dia ny tenin'Andriamanitra mandravarava, mandrodana, manapatabaka ny lohan'ny tongotro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, any an-davaky ny helo, amen, amen, haleloia, merci Saint Esprit. Amen amen. Androaka antsika ny fanahin'ny sorcier rehetra. Fanahin'ny sorcier, ny fanahy satanika, fanahin'ny esprit satanika, sorcier, franc-maçonnerie. Alléluia. Izany rehetra rehetra izany dia miomana amin'ny fiavian'ny antikristy. Ireo efa manomana ny plan daholo ireo an. Efa samy manomana ny plan ny hahatongavan'ny antikristy. Amen. Ka izay no mila ivononantsika dieny izao satria rehefa tonga eo ary izy ireo efa manao plan, efa manao programa ny hanambatra ny fiangonana ho iray ka hanafoana ny fiangonana. Izay tsika tsy mila miankina amin'iza n'iza tsika afa-tsy amin'i Jesosy satria hisy fotoana tsy hisy intsony na ny tsy hisokatra na ny fiangonana. Fiangonana izay miantso ny anaran'i Jesosy, kristiana mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Ny fiangonana izany fiangonana izay. misy an'i Jesosy Kristy Tompo. Fa hitambatra iray vao omaly aho nahita an'izay. Hitambatra iray ny fiangonana musulman, ny katolika, ny bodista, ny dia izay pasitera mandray anjara mankany dia mikambana amin'izy ireo. Aleloia. Dia rehefa mikambana ireo tsy maintsy hisy lalàna hoe fiangonana io ihany no hivoaka. Ankoatran'izay ho foanan'izy ireo. Haleloia. Mampahery antsika rehetra izany amin'ny anatin'izay hiomana. N'inon'inona hitranga. Ny fiangonana nanomboka handeha anaty trano, fiangonana manomboka anaty milefalefa ny kristiana tsy afaka miangona manahaka tao aloha intsony. Ny fotoana ny andron'ny fahasoavana ho tapitra, tapitra. Et nous sommes dans les temps de la fin. Alléluia. Oh Jesosy. Ka niniana ny lalàna hiseho eo an, niniana ny lalàna hitranga eo an, na video en live izay mitory ny fahamarinana ho foanana izy ireo. Ho avy ny fotoana ny mpisamy internet tsy hahita hoe satria izay mihitsy ny plan antikristy an, dia izay rehetra mitory miracle le sandoka ihany no hiseho. Amen. Amin'izay fotoana izay hifampitady amin'izay fa tsy hahita tsy afaka intsony manahaka teo aloha libre, tsisy intsony ny hoe libre teo aloha manahaka teo aloha. Dia nomen'i Jesosy fotoana antsika dia manararaotra. Alléluia. Ka ireo zany miray tsikombakomba amin'izao samy manao programme zany an, le nouvel ordre mondial. Alléluia. Amen an. Ka ao anatin'izay nefa antsika fiangonana dia mitsangana foana miady an. Mitsangana foana antsika mivavaka. Amen. Ny Andriamanitra ary Zanaka ary Fanahy Masina. Ndreto izay Jesosy malala mbola miantso ny anaranao ilay mpanjaka mahery, ilay mpanjaka ambonin'ny zavatra rehetra, mahay ny zavatra rehetra satria tsisy zava-mahagaga tsy hainao Jesosy ô. Raisiko ny sabatrao, raisiko Jesosy ô, izay nomenao ahy, ny hery sy ny fahefana izay efa nomenao anay handroaka ny asan'ny devoly rehetra, handroaka ny asan'ny maizina rehetra, ny fanahin'ny sorcellerie rehetra, ny fanahin'ny famosaviana rehetra, ny fanahin'ny satanika rehetra, ny fanahin'ny illuminati, ny franc-maçonnerie, ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo, ny fivoriana ataonareo amin'izao alina izao, ny sacrifice ataonareo. Dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ary ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Haleloia, mandrava ny fivoriana rehetra ataonareo, ny sacrifice rehetra ataonareo. Rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Rava izany amin'ny herin'i Jesosy, tsisy ambinina, tsisy manan-kery amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Haleloia. Ny sacrifice-n'ny zaza rehetra izay alainareo ho vonoina ho faty amin'ny anaran'i Jesosy, ny rà latsaka rehetra ataonareo amin'ny anaran'i Jesosy, foana izany amin'ny anaran'i Jesosy, foana izany amin'ny anaran'i Jesosy, foana izany amin'ny anaran'i Jesosy, foana amin'ny anaran'i Jesosy, foana amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Ka ny hery ny avo ny herinao Jesosy ô, amin'izay fivoriana ataon'izy ireo Jesosy ô, ny rà latsakin'izy ireo Jesosy mara, doro amin'ny afonao bababababa sararararararara, doro amin'ny herinao Jesosy ô, ny herinao Jesosy ô, Haleloia. Mandoro, mandrava, manafoana ny sacrifice ataon'izy ireo. N'aiza n'aiza Jesosy ny fivoriana ataon'izy ireo amin'izao fotoana izao. Indrindra Jesosy malala amin'izao taona farany izao. Amin'ity taona farany taona ity dia mitady hevitra etsy sy eroa ny satana handatsahana rà. Ao ny zaza tsy manafijiny Jesosy malala, tsisy fi, tsisy tsiny Jesosy ao. Angalarin'izy ireo ka vonoin'izy ireo ataon'izy ireo sacrifice. Mangataka ny herinao, mangataka ny herinao Jesosy ô. Ka ny saba, ny antsy izay entin'izy ireo hamono, hanao sacrifice ny zaza. Jesosy malala dia hofoananao, doranao amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao. Haleloia Jesosy. Ka ny fivoriana izay ataon'izy ireo koa Jesosy, ny caméra mijery, mijery ny fiainanay, manara-maso ny fiainanay, dorana amin'ny afonao, ny rànao Jesosy, ny rànao manafoana, manafoana Jesosy ny caméra-n'izy ireo, ny miroir-n'izy ireo, mihitsakitsana, mirodana, vakivaky amin'ny hery ny rà Jesosy Kristy, feno rà Jesosy, ny rà Jesosy, ny rà Jesosy, ny rà Jesosy, ny rà Jesosy. Haleloia, ka tsy mahita ny momba anay rehetra, tsy mahita ny momba amiko rehetra, ny anaran'i Jesosy, satria ny rànao Jesosy ao mandrakotra. Satria ny rànao Jesosy ao mandrakotra. Haleloia. Oh, haleloia. Misaotra Jesosy. Amen, amen. Midroka antsika ny fanahy rehetra, ny esprit rehetra avy amin'ny ankohonantsika, avy amin'ny esprit de fanahin'ny famosaviana rehetra, démon en chair rehetra, ny démon manarakaraka mi-contrôle ny fiainantsika, foanantsika izany amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Haleloia. O Jesosy malala o. Fantatray fa eto Ianao, ny herinao sy ny afonao, Jesosy ô, ny fanahy rehetra manarakaraka anay, mijery ny fiainanay amin'ny ankohonanay, niniana nalain'izy ireo ny momba anay, ny anaranay, ny sarinay, Jesosy malala, ho foanana amin'ny ranao, foanana amin'ny ranao, foanana amin'ny ranao, amin'ireo ankohonako, Jesosy ô, n'iza n'iza manao fanafody, n'iza n'iza, Jesosy ô, manompo. Manompo ny devoly, ny asan'ny maizina rehetra, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy. Et je prends les feuilles de Saint-Esprit, les détruise, les feuilles de Saint-Esprit, les feuilles de Saint-Esprit, les détruise, les feuilles de Saint-Esprit. Au nom puissant de Jésus-Christ vient de Nazareth, où ils ont pris mes habits, où ils ont pris ma photo, mon nom, au nom puissant de Jésus-Christ vient de Nazareth. Que les fasse mon nom, papa, que tu les fasses mon nom, papa, que tu l'enlèves mon nom, papa, car je suis t'appartiens. Je suis t'appartiens, Seigneur Jésus. Alléluia. Doro amin'ny afonao. Que ton feu les détruise. Que ton feu les détruise. Que le feu de Tout-Puissant. Que le feu de l'Éternel. Que le feu les dévorant. Au nom puissant de Jésus. Et tous les démons qui contrôlent ma vie, qui contrôlent ma vie, qui regardent ma vie, Baba. Détruise par ton feu. Détruise par ton feu. Que ton feu les détruise. Que ton feu les détruise. Va dans les lieux de l'enfer au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen, amen, amen. Androaka antsika ny fanahy fahafatesana rehetra, fanahy mitondra aretina rehetra. Alléluia. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, mbola mangataka ny afonao, ny herinao, ny sabatrao zay Jesosy ho entinay miady, hanorotoro, handrava ny fanahy rehetra, ny fanahy fahafatesana, ny fanahy mitondra aretina rehetra Jesosy. Jesosy. Je prends ton épée, je prends ton marteau. Les marteaux de Saint-Esprit, je détruise les cercueils, je détruise les cercueils, je détruise les cercueils, je détruise les cercueils qui ont écrit mon nom, je les détruise, je les détruise, qui écrit les noms de ma famille, je les détruise, je les détruise, je les détruise. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ vient de Nazareth, au nom puissant de Jésus, je les détruise, je les détruise. Où ils ont mis les photos de ma famille, où ils ont mis la photo de ma fille, de tous mes enfants, je les détruise les cercueils, je les détruise les cercueils, je les détruise au nom puissant de Jésus, je les détruise, je les détruise, tous les cercueils qu'ils ont mis, papa, où ils ont écrit les noms dans la vie de la mort, ils ont écrit notre nom, papa, dans les livres des morts. Je les efface par le sang de l'agneau. Je les efface par le sang de l'agneau. Par le sang de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Androaka antsika ny fanahy ny zazavavindrano, ny fanahy manambady rehetra. Alléluia. Ny fanahy manambady, fanahy zazavavindrano, ny fanahy Jezabel, reine de la côte, fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny voay. Alléluia. Alléluia. Seigneur Jésus, tu es tout puissant. Tu es tout puissant, papa. Dieu l'Éternel, Dieu tout-puissant, Dieu Adonai. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, j'ai besoin de ton épée, j'ai besoin de ta puissance, j'ai besoin de ton esprit, j'ai besoin de ton feu, papa. Que ton feu m'envahit, que ton feu me remplit, que ton feu, papa, dans ma bouche, dans ma langue, que ton feu, papa, dans mes pensées, dans ma main, dans mes pieds, que ton feu, papa. Alléluia. Et je prends ton épée. Et je prends ton épée, l'autorité que tu m'as donnée, Seigneur. Tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit. Tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit qui me suivent, qui me regardent maintenant. Que ton feu les brûle. Que ton feu les détruise. Que ton feu les brûle. Que ton feu les brûle. Que ton feu les brise. Va dans le lieu de l'enfer au nom puissant de Jésus. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Je te chasse au nom puissant de Jésus-Christ vient de Nazareth. Va dans le lieu des arides. Va dans le lieu des abîmes. Je te chasse au nom puissant de Jésus. La puissance du Saint-Esprit de Tout-Puissant. Je les détruise. Je les détruise. Tous les esprits des femmes de nuit, hommes de nuit. Je te chaîne. Je te chaîne dans la puissance du sang de l'agneau. Et je te jette dans le lieu des arides. Au nom puissant de Jésus. Tous les esprits des sirènes des eaux. Qui prend les formes humaines, qui prend les formes humaines, qui entre dans les gens au nom puissant de Jésus, que le feu te détruise, que le feu te détruise, que le feu te détruise, que le feu de Saint-Esprit, que le feu de Saint-Esprit, que tout est plan, c'est annulé, c'est annulé, c'est annulé au nom puissant de Jésus. Les feux te détruisent, les feux te détruisent au nom puissant de Jésus. Va dans les lieux des enfers au nom puissant de Jésus. Les sangs de l'agneau, les sangs de l'agneau, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus te brûlent au nom puissant de Jésus. Alléluia. Tous les sirènes de son qui prend les noms de n'importe quoi. Tous ces noms, je l'annule. Je l'annule qui prend mon nom. Au nom puissant de Jésus. Je l'annule. Je ne suis plus t'appartiens au nom puissant de Jésus. Et le sang de l'agneau l'efface. Le sang de l'agneau l'efface. Le sang de Jésus l'efface. Tous les sirènes des au nom puissant de Jésus. Tous tes enfants au nom puissant de Jésus. Je les brûle par les feux. Je les brûle par les feux. Je les brûle par les feux du Saint-Esprit. Alléluia. Et le sang de Jésus. Et le sang de Jésus t'enchaîne. Et va dans les lieux des abîmes au nom puissant de Jésus. Dans les lieux des enfers au nom puissant de Jésus. Dans les lieux des abîmes au nom puissant de Jésus. Va au nom puissant de Jésus. Il n'y a pas les choses qui sont avec toi ici. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Tous les esprits des reines de la côte, tous les esprits des Jézabel, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de que les sangs te détruisent, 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 les sangs de l'agneau, la puissance des sangs, la puissance des sangs, il est la puissance de les sangs, il y a la puissance, il y a les faits, il y a les faits te brûlent, les faits te détruisent. Alléluia. Que les feux te brûlent, les feux te brûlent, tous les esprits des reines de la côte, tous les esprits des Isabelle, qui prennent les formes des humains, des hommes, des femmes, les détruisent par les feux, détruisent par les feux, détruisent par les feux, qui prend les formes humaines. Alléluia. Qui est parti dans le monde entier. Alléluia. Pour aveugler les gens au nom puissant de que les feux te détruisent. Que les feux te détruisent. Mais va dans les affaires. Alléluia. Toutes les caméras, au nom puissant de Jésus, les détruisent par les sangs. Je te détruis par les sangs de Jésus-Christ vient de Nazareth. Alléluia. Et je l'enchaîne dans les lieux des abîmes, dans les lieux des enfers. Alléluia. Il n'y a pas de place pour toi ici. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Mivavaka antsika, mbola handroaka antsika ny asan'ny devoly rehetra, izay rehetra programan'izy ireo, programan'i satana hanafika, hanao programa ohatra izy ireo, misy plan omanin'izy ireo hanapotika ny fiainantsika, efa ho annihiler-ntsika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsika tsy mahafantatra fa Jesosy mahalala, matoa izany ampiteny amin'ny Fanahy Masina. Alléluia. Matoa ampitenenina dia Misy antony, haleloia. N'inon'inona ny programa ataon'izy ireo, miditra izy ireo amin'ny alalan'ny olona, satria amin'ny olona foana ny idirana. Raha tsy miditra amin'ny nofy na amin'ny olona, ny olona izay mbola tsy mahalala an'i Jesosy. Dia mody manantona anao izy ho namanao, nefa avy eo izy hi-detruire ny fiainanao. Avy eo hanapotika hisy problème, hampiditra problème rehefa avy eo. Zay foana zany plan satana, haleloia. Ka zay programa rehetrarehetra omanina ao anatin'izay, mety tsy fantatsika, mety tsy haintsika, mety misy olona tonga namantsika ihany izy, haleloia. Nefa hafa zany plan satana ao, miditra amin'ny alalan'le olona, amen. Ka dian'izao tsy le olona iadiantsika fa le fanahy, amen. Ka niniana programany ao anatin'izay dia foanantsika amin'ny ran'i Jesosy, haleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ary Aboshikarababababa Arekaraboshararararara Miaraboshakarararararararara Seigneur Jésus Tout-Puissant, tu es puissant, tu es grand, qui est comme toi, qui est comme toi, Jésus est grand, Jésus est puissant, Jésus est vivant, tu es vivant Seigneur, tu es vivant au-dessus de tout, tu es au-dessus de tout, au-dessus de tout, tu es au-dessus de tout, au-dessus de nos problèmes, au-dessus de nos, nos combats, tu es au-dessus de tout, tu es le roi des rois, tu es le Seigneur du Il est Seigneur du Seigneur. Il est Seigneur du Seigneur. Il est Jésus-Christ vient de Nazareth. Tout leur programme, papa, j'ai mis dans ta main. J'ai mis dans ta main, papa. Tout ce qu'ils ont programmé. Izay rehetra fihevitrin'izy ireo any ho any Jesosy ô. Ny plan'izy ireo, ny programan'izy ireo hanapotika ny ara-panahiko Jesosy ô. Hanapotika ny planiko Jesosy ô. Izay rehetra mijery ny fiainako ka efa manomana programa izy ireo Jesosy hanafoka ahy, hanapotika ahy Jesosy. Ny tananao mahery, c'est la main de puissance de l'Eternel. Alléluia. Qu'elle est détruise, qu'elle est détruise tout leur programme, tout leur programme, que leur papier ou leur programme, leur, ils ont écrit les noms, mon nom qu'ils ont écrit, les dates qu'ils ont écrit, je les. Déchire, je le déchire par la puissance du Saint-Esprit. Je le déchire par la puissance du sang de l'agneau. Je le déchire au nom puissant de Jésus. Je le déchire au nom puissant de Jésus. Alléluia. Je brûle par l'effet de sang, sans effet au nom puissant de Jésus. Sans effet tout ton programme. Que les gens qui t'ont envoyé, que cet gens, il va donner la vie à Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Tous tes programmes que tu as fait, sans effet annihilé par la puissance de l'Éternel qui m'a envoyé, par la puissance de Jésus-Christ qui m'a choisi. Car il est roi, il est Seigneur, il est assis au-dessus de tout. Il est assis sur le trône. Au nom puissant de Jésus, il voit tout. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ka zay programme ataon'izy ireo, Jesosy, hodorana amin'ny afonao, dorana amin'ny afonao. Haleloia, ny afon'ny Fanahy Masina ary ny anjelinao hanodidina, ny anjelinao hiaro ahy, ny anjelinao ilay mahery, ilay mpiady maherinao, Jesosy. Haleloia, haleloia. Misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina. Haleloia, amen, amen, amen. Mandroaka ihany tsika ny asan'ny maizina rehetra, ny asan'ny devoly rehetra izay manakorotana ny fiangonana amin'izao fotoana izao. Satria tsy tsika ihany no entintsika am-bavaka fa ny an'ny fiangonana ny hafa ihany koa. Ny fiangonana n'aiza n'aiza, ny fiangonana izay mitory ny fahamarin'ny fiverenan'i Jesosy, nefa ny devoly dia manakorotana, mampiditra problème, tsy fifankahazoana, tsy fifankatiavana ny samy mpirahavavy, samy mpirahalahy ao amin'ny Tompo, nefa misy ny fialonana, misy ny fanenjehana, izany rehetra izany dia le veine-n'i Satana, veine-n'ny serpent. Izany hoe levo, ny sahalan'ny hoe misy zavatra cracher-n'ilay serpent zany an, ny zavatra aloany dia iny anefa mi-envouter rehetrarehetra ny fiangonana dia mampisy problème am-piangonana foana. Amen. Ka izany rehetra izany no roahantsika amin'ny herin'i Jesosy Kristy, venan'ny ran'i Jesosy sy ny ran'i Jesosy handrakotra ny fiangonana rehetra. Aleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, tsapanay fa eto ny afonao, tsapanay fa eto ny herinao. Dia mangataka anao izay, Jesosy ô. Mangataka ny afonao, ny ranao, Jesosy ô. Afafinay amin'ny fiangonana ka ny fanahy rehetra izay miditra any amin'ny fiangonana. Ny fanahin'i Jezabel, ny fanahin'ny Reine de la Côte, ny fanahin'ny Sirène des eaux, ny fanahy zazavavindrano, ny fanahy mamitaka rehetra, mi-séduire rehetra, ny fanahy serpent rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho velona avy Nazareta, izay mitondra fikorontanana, izay mitondra tsy filaminana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho velona avy Nazareta. Tsisy ambina, tsisy manam-pahefana ao amin'ny fiangonana izany. Rakofo amin'ny ranao ny fiangonana, Jesosy. Rakofo amin'ny ranao, Jesosy, ny kristiana rehetra, Jesosy malala. Jesosy. Arovy amin'ny ranao, arovy amin'ny ranao, Jesosy, ka ny veine rehetra, ny niniana votena izy ireo amin'ny fiangonanao, Jesosy, any amin'ny groupe, any amin'ny fiangonana, any amin'ny fitoriana ny filazantsaranao, ao ny miady, ao ny mifanditra, ao ny tsy mifankatia, ao, Jesosy, au lieu de miomana amin'ny fiverenanao, au lieu de samy mandini-tena amin'ny fiverenanao, nefa ny ady no fafin'ny Satana hahatonga mba ho variana ny fiangonana. Ny anaran'i Jesosy, rava ny asanao, Losifera, rava ny asanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Ny puissance-nao eo ambany fietren'ilay Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandoro. Haleloia, ny tafika rehetra alefanao amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Amen, amen. Haleloia. Izao fotoana izao rakofantsika amin'ny ran'i Jesosy izay rehetra noentintsika teo, rakofantsika amin'ny ran'i Jesosy ny tranontsika, rakofantsika amin'ny ran'i Jesosy ny telefaonintsika, rakofantsika amin'ny ran'i Jesosy, satria tsika mandroko amin'izao dia ilay fahavalo tsy faly, ilay fahavalo mandeha partout. Amen. Rakofo amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Ny fonao, ny fisainanao, ny rehetrarehetra. Haleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, Jesosy ô, teto izahay, fantatray fa eto Ianao niady niaraka aminay. Tompo ô, rakofo amin'ny ranao, Jesosy ô, izao telefona izao, rakofo amin'ny ranao izao video izao, rakofo amin'ny ranao, Jesosy ô, ny ankohonako, ny zanako, rakofo amin'ny ranao, Jesosy ô, izao trano izao, ny porte, ny varavarana, ny varavarankely, ny rindrina, rakofo amin'ny ranao ny sakafo, rakofo amin'ny ranao ny toilette, ny bidet, ny rehetrarehetra, rakofo amin'ny ranao ny rano, rakofo amin'ny ranao ka tsisy ananan'ny fahavalo fahefana, rakofo amin'ny ranao, Jesosy ô, ny vatako, ny foko, ny fisainako, fieritreretako. tetako, ny lelako, rakofy amin'ny ranao Jesosy ô, ny sofiko, rakofy amin'ny ranao ny masoko, ny tanako, rakofy amin'ny ranao Jesosy ô, izay rehetra anaovako, ny akanjoko, ny tongotro, rakofy amin'ny ranao Jesosy ô, ny rivotra iainako, rakofy amin'ny ranao izao quartier izao, rakofy amin'ny ranao eny an-dalambe, ny any amin'ny fiangonana, rakofy amin'ny ranao ny amin'ny hopitaly, ny marary rehetra, rakofy amin'ny ranao. Haleloia, rakofo amin'ny ranao Jesosy malala ô, ny namanay, ny ankohonanay, ny fiangonana, rakofo amin'ny ranao Jesosy malala ô, zao toerana zao, haleloia, haleloia, ny ranao mandrakotra an'izao trano zao, ranao mandrakotra ny fatoriana, ranao mandrakotra ny télévision, haleloia, misaotra Tompo ô, amen, amen. Amen, dia andefa hira iray tsika dia avy eo tsika manolo-tena, amen, amen. Tsara Jesosy. Amen, amen. Dia hanolo-tena antsika amin'izao fotoana izao. Mandohalika antsika hanolo-tena dia atolotritsika ny tanantsika any amin'i Jesosy. Amen. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any amin'ny avo indrindra ô. Ndreto izay Jesosy ô manolo-tena ho anao. Atolotro anao Jesosy ô ny tenako rehetra. Atolotro Anao Jesosy ô ny amiko rehetra, atolotro Anao ny fiainako, ny momba ahy rehetra. Koa avia Jesosy ô manjakà Ianao. Avia Jesosy ô manjakà aty anatiko Ianao. Avia Jesosy ô. Avia manjakà aminay tsirairay avy Ianao. Anjakao ny fiainako, anjakao ny ho aviko, anjakao ny ministera omenao ahy, anjakao ny asa ampanaovinao ahy, anjakao Jesosy ô. Anjakao ny foko, anjakao ny fieritreretako, anjakao ny fiteniko, anjakao ny fijeriko, anjakao satria tempolin'ny Fanahinao Masina Jesosy ô. Avia Dada ô. Avia mandrosoa aty anatinay Ianao. Avia mandrosoa aty anatinay Ianao Jesosy ô. Mandrosoa tonga soa Ianao Jesosy ô. Ho tonga anie ny fanjakanao Jesosy ô. Atao anie ny sitraponao Jesosy ô. Avia manjakà Jesosy ô. Avia manjakà Jesosy ô. Que ton règne vienne Papa. Que ton règne vienne sur cette terre. Que ton règne Papa. Viens régner, viens régner dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Anjakao Jesosy ô. Anjakao ny fanahiko, anjakao ny fisainako, anjakao ny saina vatako, anjakao aho Jesosy ô. Anjakao amin'ny androm-piainako rehetra Jesosy ô, satria tsy izaho intsony ny velona fa Kristy ny velona ato anatiko. Raha ny sisa andro iainako rehetra dia Anao Jesosy ô. Koa avia manjakà Jesosy ô. Manjakà amin'ny tenako, manjakà amin'ny toerana misy ahy, manjakà amin'ny ankohonako, manjakà amin'ny zanako, manjakà Jesosy ô, Anao ny fanjakana, Anao ny hery, Anao ny laza, Anao ny voninahitra. Manjakà amin'ity tany ity Ianao Jesosy ô, Anao ny fanjakana. Haleloia. Ary ho tonga izany fanjakanao izany Jesosy ô. Ho tonga ny fanjakanao ary ho rava ity tany ity, ho potika ka ho fanjakana vaovao ny ho entinao. Ny fanjakana vaovao, oh rabasikararara. Fanjakana vaovao Jesosy ô ny hanjaka ety. Haleloia, ka hifaly hiaraka aminao zay, hanjaka hiaraka aminao zay araka ny teninao amin'ny Apokalypsy. Ho tonga anie ny fanjakanao Jesosy ô. Ho tonga anie ny fanjakanao Jesosy ô. Aleloia, ka hifaly izay miaraka aminao, hifaly izay hioby miaraka aminao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao ny sitraponao Jesosy ô, ny sitraponao no tanteraka, Ianao le Roi des rois, Ianao le Seigneur du Seigneur. Haleloia. Anjakà Ianao Jesosy ô. Anjakao tanteraka ny fiainanay, anjakao tanteraka ny hoavinay, anjakao izay Jesosy ô. Ka tsy izahay intsony no velona. Tsy ny sitraponay intsony ny atao Jesosy ô, fa ny sitraponao. Ny sitraponao no tanteraka, ny sitraponao no tanteraka Jesosy ô. Ô Rabaskarababa. Amin'ny androm-piainanay rehetra, satria Anao izahay. Nofidinao izahay Jesosy ô, nantsoinao izahay, ny asanao no ataonay, ny sitraponao no ataonay fa tsy ny sitrapon'olona Jesosy ô. Koa fenoy izay. Fenoy Ianao izahay Jesosy ô, avia manjakà ato anatiko Ianao. Ô rabaskaraba, ô rabaskararararara. Haleloia. Ataoko ny sitraponao Jesosy a. Ataoko ny sitraponao. Ho tanteraka ny sitraponao. Ho tanteraka ny fanjakanao amin'ity tany ity Jesosy ô. Tsy ny antikristy mihitsy no hanjaka. Tsy devoly mihitsy no manjaka. Fa Ianao no maharitra mandrakizay Jesosy ô. Ianao no maharitra amin'ity tany ity. Anao ny fanjakana sy ny hery. Anao ny voninahitra ho mandrakizay Jesosy ô. Koa raiso. Raiso ny fanoloran-tenanay Jesosy ô. Anjakao izahay. Hiomana izahay amin'ny fiavianao. Anjakao izahay ho tempoly masina hiakatra tsisy pentimpentina Jesosy ô. Anjakao fa nanolo-tena ho anao teto izay. Anjakao Jesosy ô fa teto izahay niaraka aminao. Teto izay nifona, teto izay nibebaka, teto izay nangataka ny ranao. Anjakao izay Jesosy ô. Anjakao izay ho tempolinao. Anjakao ny fiainanay rehetra. Teto izay nandroaka ny devoly rehetra, niafokafona tany aminay, nanafitafoka anay, efa noroahanay izany ka tsy manam-pahefana amin'ny fiainanay Jesosy ô. Fa Ianao no manjaka. Ianao no mpanjakan'ny foko. Ianao no mpanjakako Jesosy ô. Koa avia Jesosy ô. Avia Dada malala ô. Anao aho anio ary mandrakizay. Misaotra Jesosy ô. Alléluia. Amen, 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 amen. Deraintsika ny Tompo a. Dia hamarana ny fotoana tsika. Alohan'ny hamaranako ny fotoana zany, raha ohatra ka mbola sitrapon'ny Fanahy Masina moa zany a, raha afaka dia mety hoe hamerina andro ambony zany tsika manomboka le hoe tsisy maraina. Raha afaka rahampitso maraina aho dia mbola mitondra eo le vavaka. Dia amin'ny 5 ka hatramin'ny 7, fa manomboka amin'ny heriny zany a dia mivavaka asiana ny amin'ny 7 a hatramin'ny 10 a, dia amin'ny 5 maraina hatramin'ny 7. Izay amin'ny zoma sy sabotsy amin'ny lahady amin'ny heriny. Aleloia. Dia ny alatsinainy, talata, alarobia amin'ny 7 ka hatramin'ny 10 a, dia amin'ny 5 ka hatramin'ny 7 ihany koa. Fa ny alatsinainy sy talata sy sabotsy amin'ny 12 ka hatramin'ny 11 ka hatramin'ny 2 misy vavaka ihany koa. Amen. Dia efa misy vavaka zany rahampitso a. Apetratsika am-pelatanan'ny Tompo izay programme izay aloha, dia avy eo tsika mamarana ny fotoana. Amen. Eny Andriamanitra ry Zanaka ary Fanahy Masina ô, apetrako am-pelatananao Jesosy ny programa izay nentiko eto, mba tsy hisy hangalarin'ny devoly, mba tsy hisy hosobaran'i Satana, koa famoranao Jesosy ô, fifadian-kanina ataonay, programa ataonay, koa famoranao Jesosy ô, henoy ny vavakay, henoy ny programanay Jesosy ô, aoka hiambina ambenanao izany mba tsy hisy hangalarin'ilay fahavalo Jesosy ô, ka hahatanteraka soamantsara izay Jesosy ô. Ny fifadiana ny retirety izay ataonay Tompo malala ô, ka dia mangataka Anao hiaro, handrakotra Jesosy ô, an'izany programa izany Tompo ô, manomboka anio ka hatramin'ny fahataperana izany retirety ataonay izany Tompo ô. Eto koa dia misaotra Anao indrindra, mankasitraka Anao ny fanatrehanao niaraka aminay, ny fiarahanao taminay teto Jesosy ô, teto Ianao. Tsapanay fa teto Ianao. Misaotra Anao izay Jesosy ô. Mankasitraka Anao izay. Misaotra amin'ny fanatrehanao mandrakariva, ny fitarihan'ny Fanahinao. Izay Jesosy ô. Fa teto Ianao niaraka aminay, ilay Alpha Omega. Deraina ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Raiso ny vavaka izay hoentinay, raiso ny fisaorana ny entinay Jesosy ô. Ary asandratra eny aminao mba tsy hisy raraka amin'ny tany izay rehetra nataonay teto Jesosy ô. Misaotra Anao Tompo ô, mankasitraka Anao, dera laza Anao, voninahitra Anao, Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Misaotra Jesosy ô. Alléluia. Amen, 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 amen. Isaorantsika Jesosy amin'ny fanatrehany, isaorantsika ny Tompo niaraka amintsika Izy ihany amin'ity androandroany ity. Amen. Ny restauré ny vavaka nataontsika dia mino aho fa hanampy antsika koa Jesosy ho tafafoha maraina, dia ny miezaka zany vavaka ataontsika rahampitso manomboka antsika zany manadio ny fontsika indray. Mandritra ny 7 andro io zany tsika dia misy hoe vitaintsika zany le hoe fo, saina, lela, diovintsika amin'ny ran'i Jesosy. Dia rahampitso tsika dia mirary torimaso sambatra ho antsika, mirary torimaso sambatra ho antsika eo ambanin'ny fiarovan'i Jesosy Kristy Tompo. Haleloia. Tahin'i Jesosy antsika rehetra. Amen. Veux soin de moi, le parfum qui t'élu, la beauté de ton nom, mon âme perdue, je venais.